Izaho moa izany araka ilay efa fantatsika hatramin'izay an, anatin'ilay kadidan rotsaka filoham-pirenena. Izany hoe kadidan'i Jesosy izany, natolotr'i Jesosy. Ka eto aho izany dia manao fanambarana fa tena te hilaza aminao fa ity kadidan natolotr'i Jesosy ity an, hafa noho ny kadidan rehetra. Inona ny antony? Satria ilay kadidan rehetra mandeha ara-nofo. Ary ny kandida rehetra dia tsisy fanahy masina. Ary vonona hameno kibo sady hameno paosy. Fa izaho manokana izay irak'i Jesosy dia sady solontenan'i Jesosy aho no iraka ambasadaorany. Ka eto aho dia milaza aminareo fa raha izaho kandidan'i Jesosy no fidinao ho lany filoham-pirenena malagasy hiova ny tantaram-piainan'i Madagasikara. Tena milaza aminareo aho fa tena hiova ny tantaram-piainan'i Madagasikara. Hafa ihany miaraka amin'i Jesosy. Io anie tsy hoe izaho anie tena hitondra fa i Jesosy. Ary Jesosy no tena ho filoha. Fa izaho izany karazana hoe symbole, solontenany. Izay anie mahatonga izaho manao hoe fidio Jesosy e. Satria izahay sy Jesosy no miaraka. Izaho sy ny Ray dia iray ihany. Te ho afaka ve ianao? Ry vahoaka Malagasy, mahatsapa fangirifiriana ve nareo? Mahatsapa tsinjy azo lena ve nareo? Mahatsapa fa tena potika ve ny fiainanareo? Tonga ny irak'i Jesosy hanavotra an'i Madagasikara, solotenan'i Jesosy Kristy. Fidio filohan'i Madagasikara. Misaotra anao nagnaraka izay fandaharana voalohany izay an. Mankasitraka.